Nojerentsika tamin'ny latsinainy ny momba ny fanabeazana ambaratonga faharoa, dia hojerentsika androany indray ny lohahevitra momba ny fahasalamana. Indrindra indrindra ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza izay nampazoto antsika rehetrarehetra mihitsy nandray anjara tao anatiny. Nahatratra 103 ny isan'ny vidéo ary 186 no nanao commentaire. Ny vue dia nahatratra be dia be mihitsy, 527. Ireto indray ary ny vidéo momba an'izay. Teraka tany an-trano ve ianao sa tany amin'ny hopitaly? Tany amin'ny hopitaly. Teo amin'ny hopitaly. Tany amin'ny hopitaly. Tany amin'ny hopitaly. Ny hopitaly aho no niteraka. Tany amin'ny hopitaly. Tany amin'ny hopitaly. Tao amin'ny hopitaly. Tany amin'ny dokotera. Tany amin'ny dokotera. Tany amin'ny hopitaly aho nisafidy ny hiteraka satria mbola vao zaza voalohany dia somary mbola natahotahotra kely hoe sao dia hisy complication. Tany amin'ny hopitaly. Teraka tany amin'ny hopitaly. Teraka tany amin'ny hopitaly. Hopitaly. Tany amin'ny hopitaly. Tao amin'ny maternité Antsirabe izy niteraka, ny vadiko niteraka ny zanakay telo. Hopitaly. Tany hopitaly. Amin'ny hopitaly. Zay tamin'ny hopitaly dia misy trano. Teraka amin'ny hopitaly. Tany amin'ny hopitaly. Tao amin'ny hopitaly. Tamin'ny hopitaly. Tany amin'ny hopitaly. Niteraka amin'ny hopitaly. Niteraka amin'ny hopitaly. Izaho niteraka amin'ny hopitaly. Niteraka amin'ny hopitaly. Teraka amin'ny hopitaly. Iraho niteraka amin'ny hopitaly. Teraka amin'ny hopitaly. Teraka an-trano. Teraka an-trano. Tany amin'ny hopitaly. Tamin'ny hopitaly. Hopitaly. Sady tsy tany an-trano tsy tany amin'ny hopitaly fa tany amin'ny CSB 2. Tany amin'ny hopitaly. Tany an-trano. Ka voalohany tany an-trano dia ohatran'ny tsy nety fa saika maty aho dia tany amin'ny hopitaly amin'izay avy eo. Tany amin'ny hopitaly teo. Tany amin'ny hopitaly. Tao an-trano. Teny amin'ny hopitaly. Teny amin'ny hopitaly. Tamin'ny hopitaly. Tamin'ny hopitaly. Teraka tany amin'ny hopitaly. Teraka tany hopitaly. Tamin'ny hopitaly. Tamin'ny hopitaly. Raha tsy misy mpampivelona dia iza no manampy mampiteraka? Mpiara-monina. Vady aman-janako ihany. Tsisy. Tsisy fianakaviana fa mety hoe izay tanàna koa afaka manampy raha tsy misy. Rehefa tsisy mpampivelona dia tsisy manampy izany. Ny vady aman-janako no manampy ahy ny Fianakaviako. Ny fiarahamonina dia ny olon-dehibe ao an-trano. Tsisy fa tsy maintsy mankany amin'ny dokotera ihany. Ny mpiara-monina. Efa hitako teo amin'ny fiarahamonina misy anah izao hoe misy an'izany renin-jaza izany satria ny mpanampiko izao efa nisafidy hanantona an'ireny izy rehefa hiteraka satria natahotra hoe sao dia lafo be ny miteraka any amin'ny hopitaly. Ny olona teo an-tanàna ihany no mifanampy. Ray aman-dreny. Za aloha tsy dia natokotoky an'ilay renin-jaza fa dia ny rasazy foana nampiteraka anay e. Misy rasazy ihany eny akaikinay e. Ohatra hoe renin-jaza. Ny ray aman-dreny no manampy. Manatona hopitaly. Tsy maintsy mankany renin-jaza izay raha hiteraka. Tsy maintsy miezaka manatona tobim-pahasalamana zegny mba igny no ahaizagna hoe tegna azo antoko amin'ny tobim-pahasalamana fa tsy mifampivelona. Mandeha amin'ny hopitaly. Aminay aty zany raha ohatra miteraka anao dia tsy maintsy mandeha amin'ny hopitaly koa fa lavidavitra mpagnava. Mandeha any amin'ny hopitaly. Karakaraina ohatra mbola tsy dia hitako ho anay aty amin'ny ville fa raha ny fahafantarako ny any ambanivohitra izao dia ohatran'ireny hoe renin-jaza na tsy haiko ireny hoe mba ray aman-dreny efa mba mahafantapanta-javatra ireny angamba. Tsy fantako aloha mamanay manakaiky anay eo. Ny ray aman-dreny, ny renin'ny olona, misy koa renin-jaza ireny ataon'ny olona sasany fa arakarak'ilay olona miteraka izany. Ny vady. Ny renin-jaza tompoko. Ny renin-jaza. Misy renin-jaza efa nahazo fanofanana. Renin-jaza. Fahaleniko izay fa zaho teraka an-dopitaly io. Ah, tsy maintsy mampite-avonjy rasazy avao. Tena mamonjy foibe ny lafa tsy misy manodidina. Renin-jaza. Tena misy rasazy izany aminay eo. Afaka mampiteraka na ohatra hoe ny renin-jaza na tsy maintsy ny rasazy izany no tena izy. Tsy maintsy manantona dokotera hopitaly avao ny manodidina anay. Tsisy hoe ampiterahan'ny renin-jaza. Ny renin-jaza. Izany zay ala tsy miteraka tanàna eo fa le magnatogno lapotaly nzay ala io. Miteraka andesigny sarety. Miteraka haligny zahay naho tsy eo rasazy naho an-tanàgna agny haligny zahay le mangalaky renin-jaza tanàgna. Renin-jaza tanàgna. Tsy maintsy magnantogno rasazy avao. Renin-jaza zahay le igny ty mampiteraka anay. Rasazy lapotaly. Mampiteraka mangalaky renin-jaza avao satria lavitsy tanàgna e. Mikaiky rasazy avao, antsoina amin'ny téléphone avao le avy eo avao zay.